Mangataka kusani anafuana na ni arete interministeriel mumba ni aba ACD nani advance cargo declaration ni gem nani fivundunandreo mpandrara malagasy nanapakevitra ni ampiato ni fifampiresana sy ni fifanakalozana ni gem ni zoma lasa teo taoria ni fionana nataon'ny mpikambana manoloana indrindra ny fivoahana ity arete interministeriel ity andindininy avy hatrany ary Nanapakevitra ny ampiato ny fifampiresahana sy ny fifankalozana ny GEM na groupement des entreprises de Madagascar ny zoma lasa teo. Tapaka tao anatin'izany fa tsy andray anjara amin'ny team building ny fikarakarana ny fandraisana ireo firenena amin'ny teny frantsay izy no ny arrêté interministériel misy ny ABA ACD na ihany koa ny advance cargo declaration. Misy ny fiantraikan'ny goavana amin'ny lafiny ara-toekarena io fanapakevitra io. Lafiny fiantraikany ho an'ny rehetra ary ankina ny fampandrosoana ireo mpandraharaha ireo nefa dia izao misy roroy amin'ny fanjakana izao. Tsotra ny fangatahan'izy ireo dia ny anafoanana ny arrêté interministériel io miaraka amin'ireo lafitra voasoratra ao anatiny. Manazava ny toerana misy azy kosa ny ministry ny vola fa tsy misy tsy vita ny fifampiresahana ary mipetraka amin'izay fifampiresahana izay ihany no vahaolana. Problema eo amin'ny fampiresahana ankehitriny eo amin'ny GEM za dia mbola telefona ary mbola manamafy fa tsy misy zavatra tsy vita ny fifampiresahana dia tsy maintsy ho atao zay fifampiresahana zay mba ahafahana mandravina an'izany fa tsy zavatra ohatran' io zany a no ataontsika hoe hitondra zavatra mety hitarika tsy fampiazantsika ndray eo amin'izay fanavaozana efa eza ny firenena atao ohatra fotoan'izao iny zany a dia isiny tsy maintsy fifampiresahana atao fa zaho mbola mihitsy fanantena foana fa tsy misy zavatra tsy vita fifampiresahana. Tsy voafaritra aloha ny fotoana ifamotaonan'ny GEM sy ny tomponandraikitra mahefa eo anivo ny fanjakana. Ho ratsy kosa ny fiantraikan'ny fanapa-kevitra izay noraisin'ny GEM ho an'ny toekarena. Mazava ny teny nataon'izy ireo fa tsy ifampiraharaha sy hanapaka ny fifampiresahana eo amin'ny fanjakana raha toa ka tsy foanana ny mahakasika ny arrêté amin'ny ACD io. Nangataka ny fahaizany feny fitantanana ireo mpamatsy vola mba entina ampitombona ny famatsiam-bola ho an'i Madagasikara nefa eto dia latsaka angaterena kokoa ny fitondrana satria tsy hahafaly ireo mpamatsy vola ny roroy misy eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana.